Toy indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alakamisy 7 martsa amin'ny 9 maraina hatramin'ny zoma 10 martsa 2024 amin'ny 9 maraina. Raha ny sary azo avy amin'ny zanabolana mahakasika ilay rivo-doza Fredio amin'ny lakan-dranon'ny Mozambika dia mihamana lavitra morontsiraka andrefa Madagasikara hatrany izy any amin'ny manodidina ny 350 sy 300 kilometatra andrefana somary avaratra andrefan'ny Morombe no nisy ny fohibeny tamin'ny takariva teo. Mizotra mianavaratra andrefana izy amin'ny hafainganam-pandeha 200 kilometatra isan'ora. Mbola vosikajy io cyclone tropical hatrany izy manodidina amin'ny 710 kilometatra isan'ora zao ny rivotra entiny ary arahana tafiotra 570 kilometatra isan'ora. Asaika an-dranomasina sy manodidina ny ivo ny tena hitanandreo rivotra sy tafiotra ireo. Araka izany dia mihamana lavitra Madagasikara ity rivo-doza ity amin'ny ankapobeny. Na izany na tsy izany aza dia tanina ny mpiandrika manomboka eo Besalamy ka hatrany Cap Sainte-Marie mba hitandrina fatratra na tsy hivoaka endrika mihitsy aloha mandra-pilamina ity rivo-doza ity satria mety mbola hikorotana ny toetry ny andro eny an-dranomasina noho ny rivotra miaraka aminazy io. Etsakilan'izay ihany koa dia mety mbola hiteraka alin-drano ity rivo-doza ity ka aleo zany mitandrina fatratritsika na tsy mivoaka mendrika mihitsy. Ny toromarika dia arao foana ny toromarika omeny manam-pahefana ny fotony isoroana ny loza mety isy eo. Raha ny vinan'ny toetry ny andro anomorontsiraka atsinanana manomboka eo Cap d'Ambre hatrany Cap Est. Andrahoana vitsina ibalika amin'ny masoandro iovaova ny fitsokon'ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 720 kilometatra isan'ora. Hitoetra ho avy andrefana kosa zany any avaratra i Voemara ka ho 720 ka hatramin'ny 730 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja ny ranomasina avy ny onja hanodidina ny 1 metatra. Cap Est hatrany Mahanoro. Anorana tandrifin-drahona ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 720 kilometatra isan'ora. Iodina ho avy andrefana kosa izany ny alina sy ny voamaraina. Adimy mpanonja nanonja be ny ranomasina avy ny onja 1 ka hatramin'ny 1 metatra sasany. Mahanoro hatrany Taolanaro. Anorana tandrifin-drahona izay atevina indraindray ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 720 hatramin'ny 730 kilometatra isan'ora. Anonja be ny ranomasina ahery manakaiky ny Taolanaro avy ny onja 1 metatra sasany ka hatramin'ny 2,9 metatra. Taolanaro hatrany Cap Sainte-Marie. Andrahoana mitsitokotoko ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 20 ka hatramin'ny 570 kilometatra isan'ora. Anonja be na ahery ny ranomasina avy ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana Cap Sainte-Marie hatrany Cap Saint-Vincent. Anorana tandrifin-drahona mahalana ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 570 kilometatra isan'ora. Anonja be na ahery ny ranomasina avy ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra. Cap Saint-Vincent hatrany Cap Saint-André. Anorana tandrifin-drahona mety arahan-kotroka indraindray ho avy avaratra ny rivotra ka ho 720 hatramin'ny 730 kilometatra isan'ora. Anonja be na ahery ny ranomasina avy ny onja 2 hatramin'ny 3 metatra fa iana miandalana kosa zany mankany amin'ny farany fepotona. Cap Saint-André hatrany Analalava. Anorana tandrifin-drahona amin'ny maraina ho avy avaratra na avaratra andrefana ny rivotra ka ho 720 hatramin'ny 220 kilometatra isan'ora. Adimy mpanonja na anonja be ny ranomasina avy ny onja 8,9 hatramin'ny 1,3 metatra. Analalava hatrany Cap d'Ambre. Andrahoana vitsy ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho sivy hatramin'ny 720 kilometatra isan'ora. Hotonina adimy mpanonja ny ranomasina avy ny onja 8,4 hatramin'ny 1 metatra.